Fanjaisokajy izay ihany dia hatanterahana tamin'ny andro antiny fifantsanana ho an'ilay fifaninanana Airtel Jeunes Talents ho an'ity baolina kitra ity ihany. Ho an'ny latsaky ny 100 taona ity fifaninanana ity, an-tsekoly, fifaninanana an-tsekoly moa no nisafidian'ny Airtel hanatanterahana izany Jeunes Talents izany hitiliana ireo mpilalao izay atao hoe sangany hiatrika fifaninanana atsy Nigeria amin'ny volana septambra, ekipa 100 ny anjara Fantatra ireo ekipa efatra hiatrika ny lalao manazatarana amin'izany fifaninanana izany. École privée Nirina Ivandry, lycée privé Omega Mananjara, lycée FJKM Ambatolampena Botomanjaka ary ny lycée privé Mahavaka. Ireo no ekipa efatra atafita hiatrika ny lalao manazatalana amin'ilay fifaninanana baolina kitra Airtel Jeunes Talents 13 sy 20. Ekipa 150 no nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity, nizara vondrona efatra ireo mpandray anjara ka ireo voalohany isaky ny vondrona no tafavoaka amin'izay hiatrika nidingan'ny manasadalana izay. Tanjona voalohany izany dia ny fitohizan'ny fifaninanana fahatelo Ao anatin'ity fifaninanana ity dia isafidianana mpilalao 150 ho mirala mendrika latsaky ny 70 taona hiatrika ilay fifaninanana kontinantaly any Lagos Nigeria amin'ny volana septambra. Zareo avy eo amin'ny kliba Nigeria Nation no iandraikitra izay fitiliana izay.